Fiarovana ilay sahandriaka any amin'ny faritra Faransa na ino no antony nanatanterahana ny fambolen-kazo tany an-toerana ny faran'ny herinandro teo ho an'ny fianakavim-ben'ny ministeran'ny angovo sy akoran'afo. Faritra izay misy ilay foto-drafitrasa vaovao efa manomboka mamokatra herinaratra 16,000 watts ankehitriny. Efa mamokatra 15 megawaty amin'izao fotoana izao ilay tobim-pamokarana herinaratra mandeha amin'ny rano ao Farantsana. Dia tokony manana fotodrafitrasa ohatra an'izao satria mpampiasa poto amboaby mihitsy ireo ireny a, dia tsy manana didy izahay hanao an'izay zavatra zay, dia hotanterahana izy adidizana sur le mer. Akoatra ny tsy misy olona efa zay koa no miasany fotom-pivelomany a, mamboly hazo izy a, dia manangana manamboatra hazo ngeza be dia amidy amin'ny jirama sy ny sinila. Amin'ny akapeny izy ireny avy amin'ny faritra tsinanana iny. Izao zany miteny amin'ny jirama sy ny adera hoe tokony manana ny anazy, dia araky le kabary nataoko teo moa zany, dia hoe dao amin'izay tsika tena hijery hoan'ilay firenena fa tsy variana fotsiny amin'ny hoe androany any. Za tena manaiky a, tena manaiky hoe sahirantsika zao, tena manaiky hoe ny fivelomana sy ny sindry rehetra, fa saingy tsy maintsy mijery hoan'ny taranaka antsika indrindrandrindra fa raha hoe ao anatin'ny fitondram-panjakana zany. Zanakazo firy zany zao nambolena androany, dia mpiasa firy teo zany nanatanteraka an'izay. Manana poto mihoatra ny 3,000 isika eto Madagasikara. Mihoatra ny 1,000 amin'ireo poto ireo no nianjera tamin'ny fandalovan'ny rivo-doza. Araka izany, isan'ny tanjon'ny ministeran'ny angovo sy ny akoran'afo tamin'ilay hetsika fambolena hazo no tanterahan'izy ireo ny ambolo hazo ahafahana manamboatra poto. Hiakatra 20 megawaty ny herinaratra vokarin'ny Faraantsana nanomboka omaly, ary andro vitsivitsy aorian'izay dia ho feno tanteraka ny tanjaka 8,000 megawaty tokony ho vokariny. Manaraka ny fenitra iraisam-pirenena tokoa ity foto-drafitrasa vaovao eto Faraantsana ity.